Ankasitrany ianao ary manaraka trany televiziona malagasy manolotra ny araba tompoklasy sy tompokavy. Saiko ianao anaraka ny fandarana manokana amin'izao atoandro izao iresadresana manodidina ny Covid-19 eto Madagasikara sy hanomezana antsika ihany koa ny antotanisa toy ny mahazatra. Ny anomboantsika ny fandarana manokana ary misy vahiny ny fandarana manokana amin'izao atoandro izao. Eto anilako eto indrindra Andriamatoa Joël Randriamandrato, ministra ny fitaterana. Miarabanao Andriamatoa ministra, tonga soa tao anatin'ny fandarana manokana ianao. Miarabanao ihany koa ny tenako dia faly miaraba ihany koa ny mpanaraka an'izao fandarana an'izao any amin'ny tokantrano tsirairay ihany. Misy fanazavana sy fampahafantarana ihany koa hoentin'ny ministra ny fitaterana tsara zavaina ho antsika malagasy rehetra. Ny zava-misy aloha dia omaly nisy fiaramanidina tonga teny amin'ny salanam-piaramanidina teny Vato zotra Ethiopian Airlines izy io. Inona marina ny tena marina amin'ny zotra io Andriamatoa ministra satria nisy ny vaovao mikasika an'izay nambara tamina fahitalavitra hafa izany. Inona ny tena marina, tondra-pandeha marina va io fiaramanidina io sa nitondra entana? Misotranao aloha nanasan'ny tenako amin'izao fandarana izao satria fotoana mba azahoana zany mame fanazavana amin'iny sidina tonga omaly iny satria betsaka na ny mpanao gazety zany na ny mpiaramonina fotsiny no mamita vaovao tsy marina atao anatiny iny sidina omaly iny. Ny tena marina zany dia iny sidina iny dia sidina le araka ny amentsika fahalalana foana hatramin'izay le hoe rehefa tonga miditra eto Madagasikara dia afaka manao cargo dia rehefa miverina izy afaka manao cargo ihany koa na mitondra mpandeha mivoaka ny Madagasikara. Ny mahasamihafa kely an'iny sidina omaly iny dia tamin'izy tonga mitondra entana izy fa mitondra ihany koa izy ekeny zany olona 12 tao anatin'iny sidina iny. Inona zany ireo olona 12 tao anatin'ny sidina ireo? Le olona 12 tao anatin'ny sidina iny dia voalohany indrindra aloha dia anankisivy équipage ny Air Madagascar ary ny anankitelo dia teknisianina amin'ny fiaramanidina izay nilaina koa tao anatin'ny fiaramanidina omaly iny ary mpiasan'ny ACM anankiray. Avy aiza moa ireo olona reo olona reo raha fantatsika tamin'ny herinandro dia nisy fiaramanidin'ny compagnie Air Madagascar anankiray le Boeing 737-800 izay tapitra contrat tamin'ny Air Madagascar dia voaterina naterina tany tompony tany Bucarest dia reo équipage 12 reo zany no nanatitra ny fiaramanidina io tany Bucarest tamin'ny herinandro ary normal mihitsy kosa rehefa avy manatra n'ilay fiaramanidina izy dia mba miverina eto an-tanindrazana dia io roplanina omaly io no nametrahana fandaminana rehetrarehetra zany mba azahoany zareo miverina eto an-tanindrazana avy nanatitra n'io fiaramanidina 737-800 ny Air Madagascar io ary rehefa tonga omaly izy ireo dia nanaraka ny fepetra rehetra ara-pahasalamana dikan'izany zany mioby manao confinement zareo amina hôtely anankiray ary tsy mety koa natao ny test PCR ary miandry mivaly zany test PCR zany koa rehefa mivaly zany ka hita fa tsy mitondra an'le tsibokaretina dia afaka mivoaka tanteraka izy fa mitsika miteny zao zany zareo dia ao anatina hôtely anankiray manaraka ny fepetra ara-pahasalamana rehetra fa zay ireo passager anankiroa reo ary nazo alalana mihitsy reo hiverina tamin'io fiaramanidina omaly io. Zany hoe ankoatra ny macargo an'ilay fiaramanidina zany hoe nitondra entana izy dia nitondra andreo azo lazaina hoe équipage malagasy zany niverina nody an-tanindrazana ireo. Efa fantatrareo tsara ve izay zava-nisy rehetra efa fandaminana mialoha ihany koa ve izay rehetrarehetra? Efa tena fandaminana mipetraka tsara zany io araka ny teneniko tamin'ny fandanana tamin'ny lahady teo koa efa niteny hoe misy koa zao mpanao basketintsika nandeha tamin'io fiaramanidina io omaly andeha hanao an'le afro basket Afrika championnat d'Afrique any Afrika dia lasa zareo namena lalana izy mazava tsara mba natrika an'izany
championnat basket zany a de rehefa vito io championnat basket io de averiny eto andrazana ihany koa reo ekipe reo ka rehefa tonga indray reo ekipa malagasy ny basket reo tenaiko fa tsy mba ho resa be ohatra zao indray a satria zavatra efa fandaminana napetraka ao anatin'ny zao ataontsika hoe fidinina ny frontière ny Madagasikara izao. Ahoana ary aiza raha andriamato minisitra raha izany voalazanao zany no mety ahafahana manamarina ny vaovao anankiray toy izany hoe nisy marina ropilana iray cargo nitondra nireo équipage malagasy ireo raha misy zany te hanamarina hoe équipage malagasy tonga iverina eto an-tanindrazana avy nanatitra ropilana tonga eto aiza izy ireo no tokony handeha hanamarina izay vaovao izay. Androany zany tsika moa manana ao amin'ny seranam-piaramanidina dia manana tsika ange caméra misy raisina filmadolony ao androany zany raha misy te hanamarina hoe tena marina tokoa izy zany ary vaovao marina no avoaka aketo fa tsy hoe teniteny foana koa zay ny zava-misy fa ny olona indraindray na ny mpanao gazety no manao interprétation na hoe te hanakorotana fotsiny ary de mamely vaovao tsy marina ao anaty caméra ange tonga de hita daholo hoe ny famarinana zany rehetrarehetra zany zavatra teneniko rehetra zany ary androany io fiaramanidina io raha vao miainga de sy maintsy manao rapport izy ny zavatra hoentiny na ny entany zany na ny olona zany rapport afaka mantany compagnie aérienne ihany koa de ny compagnie aérienne tena hoe reto marina ny olona nentinay reto ny entana ny entinay na mandroso zany na miverina azo amarinina tsara zany fa tsy sisa atahorana mihitsy. Raha izay ny ataontsika hoe fahatongavan'ilay ropilana teto Madagasikara manahoana indray ny fiverenany ny ala teto Madagasikara. Tsika zany efa niteny foana hoe rehefa tonga reny fiaramanidina reny de tsy mahazo mitondra olona fa mahazo mitondra entana rehefa mivoaka izy de mahazo mitondra entana fa mahazo mitondra olona te ody any aminy na te hivoaka amin'ny Madagasikara ka hijanona any ivelany any zay zany zavatra efa fipetranapetraka nge zany dia zay compagnie rehetra zany tonga eto de afaka manaja an'izay fipetra zay Ethiopian Airlines moa nanadra an'izay fipetra zay dia le olona 12 nentiniditra autorisation spéciale namena azy azaho no mitondra an'ireo équipage ny Air Madagascar reo mody zany tsy afaka mitondra an'ireo mihitsy dia ny mivoaka moa iny zay tiany entina mivoaka de afaka mivoaka daholo zay te hivoaka. Eto ianao zany andriamato minisitra afaka manamarina hoe nanaja ny fepetra rehetra ny fampiresahana sy ny lalàna mifehy izany ve zany lalàna mifehany hoe macargo azy ve io fiaramanidin'ny zotra Ethiopian Airlines io tsara angamba ny manazava an'izay mivantana ihany koa amin'ny vahoaka rehetra. Le cargo ngamba tsara zavaina tsara hoe inona marina moa ty cargo androany zany misy compagnie anankitelo no mbola manao cargo eto amintsika i Air France zany i Ethiopian Airlines ary Turkish Airlines ary droit efa nanana ny talohan'ny misy an'izao crise sanitaire zao zany droit manao cargo zany droit de trafic efa nanana zany dia samy manana droit hoe nombre de trafic par semaine azony atao izy satria efa fanarahana miaraka amin'ny ACM zany sy lay compagnie aérienne ao anatin'io cargo io dia entana ny ao anatin'io dia olona efatra izy moa le olona efatra ao anatin'io avion cargo io pilote anankiroa de copilote anankiroa fa manina moa pilote anankiroa de copilote anankiroa satria reniko zany misy règle tsy maintsy respecteny zany hoe ny pilote anankiray no mitondra an'ilay fiaramanidina rehefa zotra makaty Madagasikara izy de tsy maintsy manao rotation le pilote satria tsy afaka izy mitondra ela loatra an'le avion miresaka sécurité zany dia le pilote fandrono indray zany no mitondra an'le avion no verina makany am'izay tany niviany aviany de ohatra ihany koa le copilote misy rotation koa anazy zay mahatonga hoe efatra ary rehefa tonga eto Madagasikara io avion cargo io de ireo pilote reo tsy mahazo mihitsy miditra aty amin'ny aéroport eo amin'ny tarmac ihany izy ny afaka mijery satria misy contrôle technique ho ataony amin'ny avion de midina fotsiny mijery an'le manao an'le contrôle ny avion de rehefa izy miverina miakatra ao anatin'ny fiaramanidiny de mandeha dia raha mijanona izy raha ela indrindra adiny 3 raha adiny 4 raha ela indrindra izy mijanona eo amin'ny seranam-piaramanidina satria manao an'le débarquement sy embarquement no ataony
dia avy eo izy a manohy ny lalany a amin'ny cargo azy. Ny ilaina tokoa izay fanazavana nentinao izay fa ny amaranantsika azy Andriamatoa Minisitra ento ary ny afatra satria tsara ihany koa ny manome ny afatra ho an'ny tsirairay izany na ho an'ny vahoaka malagasy mandray ny vaovao na ho an'ny mpampita vaovao ihany koa mba tsy ampirorosaina ny fandraisana ny vaovao samihafa. Ny tena maranako azy angamba dia angatahako mihitsy ny vahoaka malagasy mba hisy fitoniana ao amin'ny fandraisana vaovao, mba mangataka mihitsy ao mba hisy famanakafana sy fandalinana ny vaovao voaray, mba mijery tsara hoe ahozona marina ty mombana vaovao ty satria betsaka ny mampioriory mamely vaovao tsy marina. Ary eo ihany koa dia mame afatra ihany koa andro mpamita vaovao mba hoe rehefa mba mamoaka vaovao, mitondra vaovao dia mba vaovao voamarina sy azo antoka no hoe avoaka, fa tsy hoe misy feo ohatr'izao dia tonga dia avoaka, tsy manao recoupement, tsy manao ninina fa tonga dia mamoaka zany. Ozy aho hoe ho an'ireo mpampita vaovao manana zany traikefa zany, zany hoe tena professionnel zany mba tena tokony hanao an'izay recoupement zay zay vao tena mamoaka vaovao, fa mandrary tena mampiorory mampiodikina ny saim-bahoaka izy ka manakorotana any firenena mihitsy ary tena hitako hoe tena tsy azo atao. Tsara ny demokrasia, tsy misy mihitsy manakana ny olona amoaka ny vaovao fa mba farafaratsiny mba vaovao marina avoaka ary vaovao tena hita mihitsy hoe azo antoka satria tsy tsara zany ho an'ny firenena. Zava-dehibe loatra ny tondrana izay fanazavana sy fanamarinana vaovao izay tato anatin'ny fandarana manokana. Ny tsara tsevinantsika dia araka ny fanapakevitra ny fitondram-panjakana dia tamin'ny 20 aprily lasa teo zany no nisy fiaramanidina farany tena farany nitondra mpandeha niditra teto Madagasikara. Ny ankoatr'izay araka ny efa nazavainy Andriamatoa Minisitra ny fitaterana teo dia fiaramanidina mpitondra entana na cargo zany no mety mivezivezy eto amintsika satria ny entana tsy voafetra ny fidiran-draha teo. Ankasitrahana ianao Andriamatoa Minisitra ary nitondra an'izay fanazavana izay sy izay karazana fanamarinana vaovao izay mba tsy hampiroroan-sainy rehetra moa zany manodidina an'ity valanaretina coronavirus ity dia mirary soa anao sy ho an'ny fitaterana ihany koa. Dia mamerina fisaorana mihitsy nanasan'ny tenako indray nazahoana namita an'izay fanazavana izay fa tena ilaina mihitsy izay amin'izao fotoana izao. Manamafy izay voalazan'ny ministra ny fitaterana izay moa mbola nisy ihany koa ny conférence de presse na ny tafa nataon'ireo tompon'andraikitra ny seranam-piaramanidina eny Ivato tamin'ny mpanao gazety ny maraina teo arahintsika eo anatin'ny fampalalam-baovao raha hariva amin'ny fitora ny andindiny izay fa mandra-piandritsika ny toy ny fandarana dia anaraka fanentanana vetivety aloha isika. Mbola mitoetra tamintsika ny coronavirus. Namoizan'olona maro. Namoizan'olo telo, havana matsakaizy. Mitondra fahasahiranana ho an'ny firenena, ho am-bahoaka. Andesika hiara entana, anaty ireo poketra saka. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-mio amin'ny andro-kamo. Tandremo, arety mandoza ny coronavirus. Isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra. Azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray an-tanana ny Covid-19 eto Antananarivo sy ny manodidina. CSP2 Andoaranfotsy, CSP2 Itosité, CSP2 Fenorivo, CSP2 Anosy-Zato Andrefana, CSP2 Falorivo Tanjombato, CSP2 Ambomangakely, CSP2 Alasoro, CSP2 Sabotsinamena, CSP2 Katikely, CSP2 Paimanga, CSP2 Ambohimalaza, CSP2 Masindray, CSP2 Anosy Avaratra, Isotro Central, Isotro Annexe, CSS Tsaralalàna, CSMI Tsaralalàna, Karma Tomadinika, ny CSP2 Ambohipo, CSP2 Tsahamamy, CSP2 Ambohitsoa, CSP2 Pasanimalo, CSP2 Andohalo,
CSP2 Antanimena, CSB2 Anospatrana, CSB2 Analamahitsy, Karma Andraisoro, CSB2 Ambomanarina, CSB2 Ambohidroa, CSB2 Mahamasina ary ny CSB2 Amboniloha. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana ao amin'atoka aminy. Tandremo, arety mandoza ny coronavirus. Isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra, azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray antanana ny Covid-19 ho an'ny faritra Diana. CSB Urbain Antanambao, CSB2 Anivy-Rano Nord, CSB2 Antanamitarana, CSB2 Ambilobe, CSB2 Ambanja, CSB2 Nosy Belville, CSB2 Njamanjara, CSB2 Ambatosavavy. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana ao amin'atoka aminy. Tandremo, arety mandoza ny coronavirus. Isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra, azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray antanana ny Covid-19 ho an'ny faritra Boeny. CSB2 Mahabibo, CSB2 Tanambao Sotema, CSB2 Tsararano Ambony, CSB2 Mahavoky, CSB2 Amborovy, CSB2 Mitsimbina, CSAJ Tsararano Ambony. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana ao amin'atoka aminy. Tandremo, arety mandoza ny coronavirus. Isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra, azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray antanana ny Covid-19 ho an'ny faritra Atsinanana. Ho an'ny distrika Toamasina faharoa, CSB2 Ampasamadinika, Ambodibonara, Fanandrana, Folopointe, Antetezambaro, Lazaret, Ambalamanasy. Ho an'ny distrika Bricaville, CSB Urbain Bricaville, Ambinanony, Ampitabe, Maromamy. Ho an'ny distrika Vatomandry, CSB Urbain Vatomandry, Anosy-Manasy, Tanambao Mahatsara, Ilaka Est. Ho an'ny distrika Marolambo, CSB Urbain Marolambo. Ho an'ny distrika Manampotsy, CSB Urbain Manampotsy. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana ao amin'atoka aminy. Anoizantsika ny fandarana manokana ary toy ny mahazatra dia andeha omenanao ny antotanisa sy ny tanimarika amin'ny fivoaran'ny Covid-19 eto Madagasikara. Ndahoary. Antotanisa voaray ny 10 Mei momba ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara. Tranga vaovao 220 sitrana 720 ka ny 715 tamin'izay sitrana tamin'ny traitement nampiasa CVO, ny 515 teto Analamanga, 4 tany Menabe, ny Namuniainy 10, ny isan'ny fitiliana vita 227. Amin'izao fotoana mbola misy olona 704 manaraka fitsaboana ary ny 770 ao anatin'ny forma grave. Raha tambatra ny antotanisa voaray nanomboka ny 13 martsa 2024 hatramin'ny 10 Mei 2024 dia mitsinjara tahaka izao. Ny fitambaran'ny tranga 777 alina, ny isan'ireo sitrana 777 alina, izany hoe 7,750 no taham-pahasoranana. 5,700 kosa ny fitambaran'ny efa namuniainy, izany hoe 2,240 ny taham-pahafatesana. Ny isan'ny fitiliana vita 7,970 alina sy rahetsy. Raha tsinjaraina isapahatra kosa ny tranga vaovao ny 10 Mei 2024 dia toy izao: Analamanga 720 ny tranga vaovao, 7,500 ny sitrana, 2 ny namuniainy. Atsinanana 2 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana. Diana 9 ny tranga vaovao, 2 ny sitrana.
aloatra mangoro 7 ny tranga vaovao, matsiatra ambony 10, vakina karatra 4 ny tranga vaovao, sava 2 ny tranga vaovao, atsimo andrefana 20 ny tranga vaovao, 40 ny sitrana, 1 ny namonyainy, vato vafito vinany, 40 ny tranga vaovao, menabe 4 ny sitrana, 2 ny namonyainy, bongolava 12 ny tranga vaovao, 10 ny sitrana, analanjirofo 13 ny sitrana, anosy 12 ny tranga vaovao, 10 ny sitrana, iorombe 2 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana, itasy 2 ny tranga vaovao, betsiboka 2 ny tranga vaovao, 12 ny sitrana, androy 4 ny sitrana, ho an'ny faritra Analamanga manokana, Ambohidratrimo 14 ny tranga vaovao, Antananarivo Atsimondrano 12, Antananarivo Avaradrano 8, Antananarivo Renivohitra 1/70, izay mitotaly 720 am'zato. Raha tsahivina zany ny tranga vaovao ny 10 Mey 2024 dia toy izao: tranga vaovao 120 ny sitrana, 720 ny namonyainy 10, ny isan'ny fitiliana vita kosa 127. Zay ny mikasika andreny tarimarika sy antotanisa ireny izay ihany koa manakatona ny fandarana manokana tamin'ity atoandro ity. Ankasitrana ianao nanaraka hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-piaona ary tompoko klasy tompoko vavy. Mbola mitoetra tamintsika ny coronavirus. Namoizana ain'olona maro. Namoizan'olo tena havana mantsakaisa. Mitondra fahasahiranana ho amin'ny firenena ho am-bahoaka. Andesika hiara-entana, anaty ireo fepetra sakana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-mio amin'androkano. Azo tsaboana tsara ny coronavirus. Manatona aingana CSP2, raha mikoa maina, manavy, mangorana, marary andoha, marary tenda, mivalana, fizana be tampoka, tsy mare fofona sy jirokanina. Maimaimpona avokoa ny fandraisana tanana eny anivon'ny CSP2, na ny fizahana izany na ny fanafody. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Malagasy mifanohana mandresy ny coronavirus. Resy tsika io.